Fifaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hiarabako anao amin'izao ora sy fotoana izao. Ampanazana trano no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao. Nisy ny fivorinana rana fifanankalozan-kevitra ny karoam-bahaolana momba ny vidin'ny lavanilina maitso tao amin'ny espace Océan Momo ao Antala. Nandray anjara tamin'izany ireo mpisehatra voakasiky ny lavanilina sy ny fitondram-panjakana, ahitana mpamboly, ny mpanomana lavanilina, ny mpanangom-bokatra ary ny mpanondrana. Nisy ny fehin-kevitra lehibe nivoaka tamin'izany. Vola Ravoafy sy Tsirako Torsan. Anisan'ny fehin-kevitra nivoaka tamin'ity fionan'ny filoham-pirenena tamin'ny mpisehatra lavanilina tao Antala ny fametrahana ny brigady manokana miady amin'ny halatra lavanilina. Ny fanjakana no hamatsy ny fitaovana rehetra ampiasain'ny vondrona mpitandro filaminana manokana io, isan'izany ny moto sy ny fiarakodia tsy mataho-dalana. Ankoatr'izay dia hosaziana araka ny lalàna ireo mpividy lavanilina halatra. Ametrakatsika ny base spéciale pour la lutte contre ny vol ny vanille. Ametrakatsika fampitaovana an'izy ireo 4x4 maromaro, moto maromaro, ary mpitandro ny filaminana manakaiky ny fambolena ny vanille rehetrarehetra. Deuxième résolution zany lay fanaovana ny lalàna, le fanaovana ny sestany, ny fandraisana sanction amin'ireo tompona andraikitra zay miraitsokombakobo ao anatiny ty halatra vanille sy ny fiarovana ny olona zay mangalatra. Fahatelo manarakarak'izay. Ao nareo député fa tena misy koa zany sanction matanjaka be tokony ho raisiny ho an'ny olona zay mividy vanille halatra. Fantatra ihany koa fa mialohan'ny taom-piotazana lavanilina dia tokony misy ny fivoriana izay andraisan'ny mpisehatra rehetra anjara hamaritra ny fitaom-piotazana. Tokony hanana karatra ihany koa ny mpisehatra rehetra, mpamboly, mpanangom-bokatra, mpanondrana, apetraky ny fitomboky ny lavanilina. Apetraka peta-drindrina ny vidy ividianan'ny mpandrarahany lavanilina, tsy maintsy amin'ny tsena no hivarotana ny lavanilina. Anisan'ny tena mampimenomenona ny mpamboly ny momba ny vidin'ny lavanilina izay tena latsaka ambany. Raha nametraka ny vidin'ny lavanilina maitso 5,7 ariary ny kilao eny anivon'ny mpamboly lavanilina ny fanjakana dia manodidina ny 2 ariary ka hatramin'ny 3 ariary no andraisan'ny mpanelanelana sy ny mpanondrana izany. Namafisina tamin'ity fivoriana ity ny prix de référence ho 5,7 ariary ny kilao ny vidin'ny farany ambany hividianana ny lavanilina maitso eny amin'ny Tatsa. Napetraka koa ny prix de référence $900 hivarotan'ny mpanondrana ny lavanilina efa voaomana vanille préparé eny anivon'ny tsena iraisam-pirenena. Ary ny fitondram-panjakana dia hanampy anareo mpamboly hoe raha misy mividy latsak'izay dia teneno zay dia takina le vola elanelany any aminareo ary tsy afaka exporter le exportateur raha tsy mirégulariser ny situation aloha. Raha tsy mirégulariser ny situation rehetrarehetra tsy mahazo agrément. Be dia be ny exportateur hitanay voasazy mafy mihitsy aloha. Fafaniny any amin'ny fa mahafantatra olatra any amin'ny finance any izy tsy mi-exporter sigosé. Tena amin'ny sigosé dia fafany eo ny manipulena lay ao anatin'ilay izy. Ka zany zavatra rehetrarehetra zany aloha dia tsisy intsony zao. Mahatratra 3,000 taonina maneran-tany eo anivon'ny tsena iraisam-pirenena dia 73,4 taonina no ahondran'i Madagasikara. Isika no manana ny kalitao tsara indrindra maneran-tany ary tsy tokony hisy voambaka na koa voafetsy ny mpisehatra rehetra ary tokony atao maro toerana hatrany ny vidin'ny lavanilina hoy ny filoham-pirenena. Taorianan'ity fionana namahana ny olonan'ny lavanilina dia nitafa mivantana tamin'ny vahoaka n'Antala ny filoham-pirenena. Nambaran'ny filoha Rajoelina tamin'izany fa amboarina ny kianja manara-penitra sy ny stade ao Antala. Ankoatr'izay dia asiana boulevard mitovy amin'ilay avenue de l'émergence ao Sambava any Antala. Efa andalam-pahavitana ihany koa ny tetikasan'ny filoham-pirenena maromaro ao Antala toy ny maison vanille, gymnase mahazaka olona arivo, ny centrale solaire hybride amin'ny farany taona 2024 no manomboka manome herinaratra. Tapitra ny 7 oktobra lasa teo ny fitaom-piasan'ny CENI. Maro tamin'ireo rafitra manana solotena ao aminatin'ny CENI no efa nahatotosa fifidianana ary efa nivoaka ny didim-panjakana hanamarinana ny fahalanian'ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny CENI. Vola Ravoafy sy Tsirako Torsan.
Efa fantatra ireo mpikambana fito eo anivon'ny Voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana ary tao aorian'ny fahataperan'ny feptom-piasan'ireo mpikambana ao amin'ny Voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny CENI dia namoaka ny didim-panjakana laharana 2021-1200 izay hanamarinana ny fahalan'ireo mpikambana vaovao ao amin'ny CENI. Araka izany dia ireto avy ireo mpikambana voafidy andrafitra ny Voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na CENI mandritra ny enitaona manaraka. Voafidin'ny Anteny Merandoolona Andriamatoa Razafy-Mamonjy Laza Arabary, voafidin'ny Anteny Meram-pirenena Andriamatoa Hussein Abdallah, voafidin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana Andriamatoa Fidy Miafy Roger Marc, voafidin'ny olavitry ny mpisolo vava Andriamatoa Jean Nogy Georges Razafy-Ndraibe, voafidin'ny olavitry ny mpanao gazety Andriamatoa Andriamaro Tafika Toanam-bahoaka. Railay Soavy Manjaka, voafidin'ireo fiarahamonim-pirenena miorina ara-dalàna ary miantsehatra ao anatin'ny fanaraha-maso ny fifidianana. Andriamatoa Ravaltera Jacques Michael, Andriamatoa Andriamalaza Ray Andony Aina. Araka ny lalàna dia miisa 5 ny mpikambana ao amin'ny CENI ka ny mpikambana anankiray izay tendren'ny filoham-pirenena sy ny anankiray izay vidian'ny fitsarana tampony dia ho fantatra afaka andro vitsivitsy raha ny fanambarana navoaka teo anivon'ny fiadidian'ny Repoblika. Anomana sy anatanteraka fifidianana no andraikitra voalohan'ny tanterahan'ny mpikambany CENI. Anisan'ny tarika resabe tamin'ny fifidianana farany teo ny momba ny lisam-pifidianana misy laharana kara-panondro miverimberina ary heverin'ny maro fa ny fanatsarana ny lisam-pifidianana no asa miandry ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny CENI. Volaravoavy sy Tsira Kotorsan. Anisan'ny asa miandry ireo mpikambana vaovao ao anatin'ny CENI ao anatin'ny fotoam-piasan'izy ireo ny fanatsarana ny lisam-pifidianana. Ny filohan'ny CENI teo aloha, Maître Rakotomanana Hery nanitsy nandritra ny lanonana nanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny tatitry ny asa vitan'ny CENI teo aloha fa ny lisam-pifidianana misy amin'izao fotoana izao dia tsy afaka hanana lisam-pifidianana tomombana na ioviam-betsaka aza ny mpikambana ao anatin'ny Voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana. Manohana ny hanatsarana ny lisam-pifidianan'ny filohan'ny CENI tapitra fotoam-piasana. Tsy afaka hanana lisam-pifidianana tomombantsika raha ohatra ka io le fomba izay hitantanantsika ny lisam-pifidianana io no hitantanana anazy na iova imbetsakaran'ny CENI zany satria ny antony zany mifototra amin'ny asa soratra manko io lisam-pifidianana io tokony tonga jerintsika zany fomba marimarina kokoa avy any amin'ny alphanumérique mandeha mankany amin'ny biométrique na zavatra mitovitovy lanja amin'izany zany raha te hanana fifidianana lisam-pifidianana amin'ny araka ny tokony ho izytsika zany satria araka ny lazaiko teo ange ahoana moa no atomombana an'le lisam-pifidianana tsika mifindra toerana tsy milaza fa hoe nifindra toerana anakatsitsika na anakaroa zavatra misy eo amin'ny fiainantsika isan'andro isan'andro izay zavatra izay izany zavatra zany no miteraka ny doublon maty ny havatsika tsy milazitsika eo anatrehan'ny mpitantana ny lisam-pifidianana fa hoe maty ny havatsika ka ahoana moa ny ahafantarana afaka n'le olona maty ao anatin'le lisam-pifidianana tsy misy magia fa tsy maintsy zavatra amin'ny araka ny tokony ho izy zany ny zavatra tokony atao mba hahafahantsika zany mandamina amin'ny araka ny tokony ho izy lisam-pifidianana zany zay moa tsy nahavita zay fa zay kosa nasany lazany tsy fetezana rehetrarehetra misy eo anatin'le lisam-pifidianana mba hahafahantsika manovana azy zany. Raha ny fahitako anazy zany dia tokony misy fijerevana akaiky mihitsy zany ny lalàna ifehezana ny fifidianana zany fa tsy vita amin'ny araka ny tokony ho izy le izy noho n'le korotana isan'ny tokony nisy tamin'ny 20 sy 20 raha tadidinareo zany dia lasa nijanona amin'izay niveau zay zany le lalàna ifehezana n'le fifidianana amin'izao fotoana izao dia tokony zany tsika mieritreritra miara-mipetraka dia mieritreritra hoe ahoana ny tena ahafahana tena mametraka lalàna tena amin'ny araka ny tokony ho izy hitantanana ny fifidianana zany raha ny hevitro za manokana dia tokony atao tena code électoral mihitsy izy tena fehezan-dalàna anankiray zany ny fehezana amin'ny fifidianana ray manontolo. Zava-dehibe ary fototra mampanjary ny fifidianana ny fahalavorarian'ny lisam-pifidianana. Andrasana araka izany raha toa ka hanana fahasahiana hitondra fanovana ary hanatsara ny lisam-pifidianana ny mpikambana CENI vaovao izay tsy maintsy mbola manatanteraka fianianana mialohan'ny andraisan'izy ireo andraikitra.
Raha tsy aivina dia notanterahana ny asabotsy 3 oktobra 2024 teo teny amin'ny lapana nosy kely ny fifidianana izay solitena ny antenimieran-dolona eny anivon'ny voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny seni vola ravoavy sy tsira kotorsan. Miisa 10 ireo lolon'ny Madagasikara nandray anjara tamin'ny latsabato amin'ny fifidianana izay solitenan'ny antenimieran-dolona eo anivon'ny seni ka lany tamin'ny isam-bato 70 Andriamatoa Razafy-Mamonjy Lazarabary, izy izay administrateur civil en chef de classe exceptionnelle efa nitana andraikitra maro teo amin'ny asa-panjakana. Razafy-Mamonjy Lazarabary dia sekretera jeneral ministeran'ny asa, ny fampananana asa, ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy nanomboka ny taona 2024 mandraka ankehitriny. Ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 dia mpikambana tao amin'ny filan-kefim-pitantanana tao amin'ny École nationale de la magistrature et des greffes na ENMG ny tenany. Ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 kosa dia tale jeneral ny asa-panjakana tao amin'ny ministeran'ny asa-panjakana, ny asa ary ny lalàna sosialy, ary ny taona 2024 dia directeur des archives et de la réforme de la fonction publique par intérim atao amin'ny ministère ihany izy. Ankoatr'izay dia efa enseignant non permanent ao amin'ny École nationale d'administration de Madagascar na ENAM nanomboka ny taona 2024. Marihana fa amin'ireo candidat miisa 5 na fepetra ka afaka hofidiana ho solitenan'ity andrim-panjakana ity eny anivon'ny seni ka ny 3 no tsy tonga teny amin'ny lapana nosy kely ny sabotsy teo. Ho fanohizana ny fidinana ifotony efa fanaon'ny filohan'ny antenimieran-dolona Hermanana Razafy-Mahefa sy ho fanatanterahana ny velorann'ny filoham-pirenena mahakasika ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana dia nitsidika ny tao amin'ny distrika an'Ankazobe ny filohan'ny antenimieran-dolona ny Herinandro lasa teo. Vola ravoavy sy tsira kotorsan. Mihaino ireo olana sy ireo etaetan'ny tompona andraikimpanjakana any amin'ny distrika an'Ankazobe ny filohan'ny antenimieran-dolona tao anatin'ny atrikasa sy fifampitiniana niaraka tamin'ireo tompona andraikitra isa-tokony. Noresahana tamin'izany ny mahakasika ny filongatry ny asan-dahalo ao Ankazobe izay tokony hijerem-bahaolana. Tsy maintsy jerena akaiky hoy ny filohan'ny antenimieran-dolona ny olana mitranga mivantana amin'ny vahoaka ka amin'ny alalan'ny fidinana ifotony no ahafahana mamantatra ny zava-misy marina eny anivon'ny commune tsirairay avy. Ny fandriam-pahalemana no fototry ny fandrosoana hoy izy ary tsy maintsy miara-misalaha raha te hahita vokatra. Voaloharana amin'ireny dia momba ny tsy fandriam-pahalemana ary amin'izay lafin'izay aloha dia tonga teto mihitsy ny tompona andraikitra voalohany eo amin'ny CDS ny ikopa zany ny generaly sy fodinina tonga teto mihitsy miaraka tamin'ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky ny délégué militaire de la région koa zany dia tonga eto koa dia nisy ny fanakalozan-kevitra momba tsy maintsy ho isy ny fiara-miasa akaiky mba ahafahana ahitana vokatsoa dia atoato moa zany dia tsy maintsy misy ny fidinana fanaovana opération sy ny fandriam-pahalemana ary dia efa vonona amin'ny ladismiarona amin'izany mba hamorana hatrany fotony mihitsy ny fanaovana ny asan-dalo ety anivon'ny distrika na Ankazobe ary amin'ny distrika maromaro manodidina mihitsy ary zany opération zany no atao. Ny anisan'ny problème faharoa ihany koa dia ao anatin'ny veloran'ny filoham-pirenena dia momba ny fahasalamana dia nitsidika ny hôpitaly ary dia mbola hita ao amin'izany hôpitaly zany fa dia maro ireo maratra, maro ireo marary momba ny tazo, ny resaka tyfoidra, ny resaka lany voay sy ny sisa ary tena tsy ampy ny fitaovana eto dia tsy maintsy ho ampitaina amin'ny tompona andraikitra ambony eo anivon'ny gouvernement moa zany ny fampitaovana ny hôpitaly na fitaovana zany na ny olona koa dia tsy ampy ny olona hitsabo. Tafiditra ao anatin'ny délégation nidina tany an-toerana moa ny commande-ny fampiarovana sy fandriam-pahalemana zone de défense et sécurité ICUP ny jeneraly Nandrasana Saifodine. Tonga nanatrika izao atrikasa izao avokoa moa ireo ben'ny tanàna miisa 5 ao amin'ny distrika an'Ankazobe izay samy miombon-kevitra amin'ny tokony hanaovana mitomandavana ny fanaovana hetsika manokana famongorana ireo dahalo. Anisan'ny olana natsidika ireo ben'ny tanàna ihany koa ny fisian'ny lozam-pifamoivoizana matetika ny toerana. Nambaran'ny ben'ny tanàna an'Ankazobe fa ao anatin'ny 2 volana dia hitrangana lozam-pifamoivoizana miisa 10 eo any an-toerana.
Noho izany dia nangataka ny ben'ny tanànan'ny komuna Ankazobe ny mba handefasana ny jiro 420 ora amin'ny 420 ora mba hisorohana izany trangan-javatra izany izay manjary lasa mampalaza ratsy ny distrikana Ankazobe mihitsy. Anamafy ny fifandraisana eo amin'ny olom-pirenena sy ny zandary ary teraka fifampitokisana eo amin'ny rotonta ny hetsika ataon'ny Gendarmerie miaraka amin'ny OIM amin'ny fidinana ifotony entina nataterahana ny fanentanana amin'ny fampanajana ny fepetrahasakana amin'ny ady atao amin'ny valanaretina COVID-19. Teto amin'ny faritra Analamanga no nanomboana ny atrikasa fanentanana ifotony ataon'ny Gendarmerie sy ny OIM mikasika ny fanabeazam-bo sy tarikefa azo tamin'ny fampanajana ny fepetrasakana amin'ny ady amin'ny fiparitana COVID-19. Nisy ny fifanankalozan-kevitra entina anampanakekezana ny mpitandro ny filaminana sy ny fiarahamonina ifotony. Araka ny lohahevitra hoe namanao fa tsy fahavalonao ny Gendarmerie izay anampy ny fiarahamonina. Nankasitraka ny hetsika ataon'ny zandary ireo sefokotany nandalovan'ny fanentanana. Naraka tamin'ny Gendarmerie ny tonga teto Gendarmerie nanao fanentanana momba ny fiaraha-miasa amin'ny Gendarmerie. Gendarmerie zany dia tsy fahavalo fa mpiara-monina namana fa tsy fahavalo. Tonga teto moa sy nampahafantarana an'izay izay tsy maintsy ho ambarana voaka rehefa misy ny fivoriam-pokon'olona na tsy voatery ny fivoriam-pokon'olona fa olona izay hita eny amin'ny toerana izay misy azy rona telo arakaraka ny zava-misy eny toerana. Manarak'izay nanisy resaka teo amin'ny Covid izay mbola mariany taona fa mbola mitoetra eto Madagasikara ilay Covid-19 amin'izao dia tanina ny olona mba hiaro tena amin'ny zavatra izany. Nanamafy ny avy amin'ny distrika fa anamafy ny fifandraisana eo amin'ny olom-pirenena sy ny zandary izao hetsika izao. Ny fahatongavan'ny zareo avy amin'ny OIM sy ny Gendarmerie nationale nanao fanentanana mikasika ny fampanajana ireo hetsika sakana iadivana amin'ny valanaretina COVID-19 dia nitondra voalohany nitondra niteraka fifandraisana teo amin'ny vahoaka ifotony sy zareo avy amin'ny Gendarmerie nationale izay hita sy tsapa fa narisarisa ny fifandraisana teo amin'ireo ankolafin'ireo taorinan'izay fibohana roa taona ny fanesizay. Ahoana kosa ny fampiarana an'izay? Nandritran'izay confinement izay dia tsapa hita fa mafimafy ny fampiarana izay fepetra izay nefa hiezaka amin'ny tompona andraikitra ete antoerana amin'ny famerenana fampanajana ireo fepetra sakana rehetra. Mbola ito kosa ny fanentanana hoy ny avy eo anivon'ny Gendarmerie izay natomboka teto Analamanga izay fanahitanana izay. Ny farana eto Ambatondrona ny fanentanana mikasika ny ady amin'ny Covid nandritra nyity herinandro ity izay atao anatin'ny faritra Analamanga. Mbola itoy ny izany fanentanana izany amin'iny lalam-pirenena faharoa iny izany hoe ao anatin'ny faritra Laotra Mangoro sy Antsinanana. Ity fanentanana ity dia tafiditra indrindra ao anatin'ny projet iarahana amin'ny Organisation Internationale pour les Migrations mba ho fanamafisana ireo fanentanana mikasika ny lutte contre Covid, ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny valanaretina Covid ary indrindra ihany koa fampahafantarana ny tena asa sy tanjon'ny Gendarmerie iarahana amin'ireo fiarahamonina ety fotony. Tsy tokony hisalasala amin'ny fanampiana mpitandro ny filaminana ny olom-pirenena satria isan'ny vaindondra rano fanomezana fifampitokisana sy ny miaino ny entaentam-pony vahoaka. MATV, Le Fred, Ré 17 vous présente Mad Max. Le vendredi 12 novembre à 19h à l'hôtel Le Fred, Faravouich. Animation DJ Daddy Cool. Point de vente MATV en Kourjan et Le Fred à Faravouich. Infoline 034 97 645 67. PAF 25 000 arrière.
Nitondra fanazavana mikasika ny resaka vidina gaz, ny vidin'ny vary sy ny siramamy, ny ministry ny indostria, ny varotra ary ny fanjifana. Tao anatin'izany no nanambarany fa mila mampitombo ny vokatra vokarina sy mametraka indostria entina hanodinana ireo vokatra isika raha mikasa ny ampidina ny vidim-bary sy ny menaka. Ary isy ihany koa ny fifampiresahana amin'ny tompon'andraikitra vaovao ny vidogaz mikasika ny vidin'ny gaz. Jemima Daniela sy Mamy Rasoaneva. Tokony hisy ny fifanarahana sy fifampiresahan'ny orinasa vidogaz sy ny fanjakana mialohan'ny kitihana ny vidin'ny gaz raha nambaran'ny ministry ny indostria, ny varotra ary ny fanjifana manoloana ny fiakaran'ny vidin'ny gaz. Raha nambaran'ity tompon'andraikitra ity dia efa nisy teo aloha ny fifanarahana tamin'ny nambodinana ho 5 isanjato ny hetra ilaina amin'ny gaz, izay 20 isanjato izany teo aloha. Raha resaka vidogaz, ny gaz ny resahanao efa niresahako izy iny averiko eto angambany mba ho rentsika tsara ny zavatra anseho ny 30 septembre dia niresaka teo amin'ny réseaux sociaux ny DG, ny directeur général, ny administrateur général ny vidogaz fa laza izy fa apiakatra vidin'io gaz io ny apitso 1er octobre eo amin'ny réseaux sociaux sy ny apaya tsy officiel tsy resaka communication officielle ohatra ny ataontsika zao fa teo amin'ny réseaux sociaux ny lazay ny apitson'iny dia niconvoqué napiantso azy rehefa napiantso azy dia niresaka tamiko izy hitanareo ngam'izany tao am'birao dia efa nifanaraka fa dia hoe fanaraka aloha ny ministère sy ny vidogaz satria izy ireo tsara ho fantatrareo tsy ampenimbolana fitovolana zay dia efa meny fanjakana eo amin'ny taxe à l'importation 20% taxe tamin'izany fotoana dia nahena 5%. Raha ny sitsiny izany raha mifanaraka tsara mifanjakana vao manombotra vidin'ny gaz. Zay zavatra nisy zany. Dia efa niresaka tamin'izay fotoana izay mazava tsara mihitsy hoe oka aloha fanovana ny prix io satria vao avy ny bénéfician'izany ianareo ka tokony resaka tsara aloha ny ministère sy ny vidogaz. 48 heures tao aorianan'iny dia nasondrony ihany ny teny amintsena ny gaz. Une semaine après herinandro indray dia napiantso koa ary niresaka fa hoe tsy mety io ataonareo io dia nanaiky indray izy teo anatrehako fa dia eny ary fa reto gaz reto sy reto aloha tonga dia ho ampidinay asa ny 4 kilo sy ny sisa fa le 9 kilo sy ny 23 kilo amin'ny bouteille iny ifandiniky indray mandeha izy amin'ny ministère dia mba ho ezahana ho asonitra tsy kelikely satria sahirana mivoaka amin'izao fotoana izao. Isan'ny mihinana siramamy be ihany koa ny malagasy fantatra fa mahatratra 10 hety sy taona isa-taona no siramamy lany eto amintsika raha toa ka 5 alina ihany no vokarina eto. Fanafarana araka izany no mameno ny filana ka eo amin'izay no mampiakatra ny vidin'ny siramamy eny an-tsena. Zao aloha azosika tsara aloha fantatratsika fa ny ministère ny varotra zany isanandro men'Andriamanitra atsika dia mijery mihitsy any fotony ohatrinona ny amarotany reto any amin'ny usine Namakian, any amin'ny usine Ambilobe any siramamy eto toerany io. Fantatsika tsara zay miainga avany izy zany mahazo matoky ianareo fa tsy ampiakatra an'io vidin'ny siramamy io reo sono satria sono no pandara mikarakara ny Namakia sy Ambilobe io dia efa niteneniko efa nampanatsoko izy fa tsy tokony iotra amin'ny vidiny efa niresahana vidin'ny siramamy any aminy satria ireo fary ireo zany fary efa nangonina talohan'izao fotoana ionatsika zao ary fary efa ahodina fotsiny sisa efa fantatra ny masokarenany dia tsy tokony mihoatra zany zay. Raha mihoatra moa zany zay dia hojerentsika ny fiavin'ilay fiakarany vidin'entana amin'ny resaka siramamy. Ohatran'izay ihany koa zany ny menaka koa dia eto Madagasikara dia tsara fantatrareo fa nisy tranombarotra anankiray tranombarotra hita no manao ny menaka manafatra menaka brut avy any Malaisie ohatran'izany dia izy no mampiditra menaka eto dia manao ny filtre ny menaka io dia avy eo ny menaka ho antsika andavanandro dia avy amin'ireo menaka resahako teo ireo koa dia efa niresaka tamintsika fantatra ihany koa ny vidiny dia efa nilasitsika tsy tokony ohatra ny 6 000 ariary ny menaka mandry huile de palme.
eo amin'ny vary ihany koa dia mila ampitomboina ny velaran-tany volenina sy hatsaraina ny masom-boly ahafahana mampitombo ny vokatra vokariny. Fa amin'izao aloha dia mbola any amin'ny fanafarana ny vary no entina hamahana ny olana amin'ny fiakarany vidim-bary eny an-tsena. Efa miroso amin'ny fampiarana tsikelikely ny rafim-panabeazana ny eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Entina hanatsarana ny lafin'ny fanabeazana izany. Mila manaraka ny fenitra ihany koa ny eo anivon'ny sekoly tsy miankina na eo amin'ny resaka fanabeazana na eo amin'ny resaka fotodrafitrasa. Misy lalàna mifeny sekoly tsy miankina ary misy fenitra tokony arahana ihany koa ho an'ny fanorenana izany sekoly izany. No mafisin'ny tale jeneraly ny ofisym-pirenena misana ny sekoly tsy miankina na ny ONEP izany. Eny amin'ny sisy kosa ny fangatahana anokatra sekoly ho an'ny kilasy hatramin'ny ambaratonga fototra raha toa ka eny anivon'ny draine ho an'ny kolejy ary eny amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena na ny ONEP ho an'ny lycée. Ny afatrangeza indrindra aloha ho anay miandraikitra ny sekoly tsy miankina dia sahia manao tsia amin'ny fangatahana ny fahazoan-dalana isokatra. Tsy izay mangataka dia omena. Arak'izay misy lalàna mifehiny sekoly tsy miankina. Ny ohatra fotsiny eo amin'ilay resaka hoe elanelana 300 metatra raha mitovy ny ambaratonga. Ohatra hoe samy niveau primaire zany eo. Dia misy norme ihany koa io ohatra raha tsy ilaza fa tsy niahavon'ny rindrina amin'ny efitrano amin'ny sekoly privé anankiray dia mila 2,80 m. Izay zavatra zay andrefesana ny atao hoe ny rivotra mihodina ao anatin'ny efitrano. Ka ny olana matetika mandeha aloha zany ilay tompo-tsekoly manamboatra manorina dia efa aty amin'ny farany izy zay vao mangataka dia rehefa mitsidika ny tompona andraikitra eo anivon'ny ONEP na ny siskoa na ny draine arakaraka ny ambaratonga dia indraindray tsy manaiky satria tsy manaraka ny fenitra ny mahasekoly ka lalàna ihany no miteny anio fa tsy zahay akorina mora. Efa miroso hatrany kosa ny fanavaozana ny rafim-panabeazana sy ny fandaharam-pibeazana. Nandray anjara tao anatin'izay ny avy amin'ny sehatra tsy miankina efa nisy ny andrana efa natao ary ao anatin'ity taom-pianarana 1,420 ity dia efa maro ireo sekoly mampiatra izany ao anatin'ireo farim-pampianarana sasany. Anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'izao dia efa manomboka miroso tanteraka amin'ny fiavaozana na ny rafim-panabeazana na ny fandaharam-pibeazana. Zay réforme momba ny programme scolaire zay dia mandalo an-tanan-tohatra maro dia ny andrana aloha zany no efa natao teo rehefa taona maromaro nanaovana ny adihevitra maro isan-karazany ny ara-pédagogique ny teknika momba an'io rafitra io. Nantsona foana zany ny avy amin'ny sehatra tsy miankina amin'ny teknisianina mpiantsehatra ny mpampianatra ny concepteur ny encadreur isan-karazany ny formateur namolavola an'izay fandaharana izay. Tokony hijery akaiky ny sekoly tsy miankina ny fanjakana indrindra fa ireo mpampianatra ao amin'izy ireo. Raha nambarany tompona andraikitry ny lycée privé Le Petit Lauréat izay nankalaza ny 10 taonany. Etaeta tokoa efa napitaka tamin'izareo parlementaire izay solon-tena mpanjakana tonga teto zany dia mba hijery akaiky zany ny sekoly tsy miankina fa mbola veriko ihany le hoe ankilabao fa anisany tena mba manome sangany eto amin'ny firenena zany ny ankizy izay mivoaka amin'izany sekoly tsy miankina izany fa tsy hoe akory hoe hogisitra dia izay le mba fangatana satria izany tsy tonga raha tsy avy amin'ny mpanabe dia mpanabe ireo zany le mba mangataka le subvention mba hijerena akaiky an'zareo. Fangatana anokatra sekoly miisa 3 isan-kerinandro kosa no voarainy eo anivon'ny ONEP. Arak'izany dia isany manampy be amin'ny fanjakana eo amin'ny lafin'ny fanabeazana ny sekoly tsy miankina. Voalohan'ny volana novambra androany no anamariana ny fetin'ny olo-masina. Ny akon'izany fankalazana ny 1 novambra izany no arahintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity miaraka amin'ny Jemima Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Andro tsy esana nefa andresaka rama ny andron'ny voalohany volana novambra anamariana ny fankalazana ny olo-masina ho an'ny mpino katolika. Ho an'ny malagasy sasany ihany koa dia entina atsiarovana ireo olona efa nodimandry ny andro androany ary maro no misafidy mamangy fasana rehefa voalohany volana novambra tahaka izao indrindra fa ny eto an-drenivohitra raha toka ny faharoa ny volana novambra kosa no anatanterahany ny anivon'ny faritra izany. Tahaka izao hitantsika amin'ny sary izao dia fotoana iarahan'ny fianakaviana ihany koa ny andro tahaka izao ary mitondra sy manatitra voninkazo ary manadio ny ivelan'ny fasana amin'izao andro ny voalohany volana novambra izao.
Vinavinaina eo anelanelan'ny 20 degré ka hatramin'ny 20 degré eo ny maripana eto Antananarivo mandritra ity volana novambra vao mitsidika ity, araka ny nambaran'ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro. Raha ny dokam-barotra ataon'ireo mpisehatra amin'ny fizahantany dia anisan'ny fotoana tsara hitsidiana ny renivohitr'i Madagasikara izao satria tsy dia mafana loatra kanefa koa tsy dia mangatsiaka loatra ny andro. Amin'ny mahandro fahavaratra azy kosa nefa dia tsy maintsy hisy ny orana. Raha ho an'ity volana novambra ity dia vinavinaina eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 20 andro eo ny isian'ny rotsakorana eto Antananarivo. Fahombiazana ny hetsika voalohany nokarakarain'ny Association Triathlon de Madagascar nandritra ny fifaninanana izay nokarakarainy tany Tomasina ny farany herinandro teo. Nanjaka tokan'ireo triatleta avy any Vakinankaraka nandritra ny fifaninanana triathlon izay nitanterahana teto Tomasina ny omaly sy ny asabotsy teo. Mizara roa ny fifaninanana dia ny ho an'ny olon-tokana sy ny isan-tarika. Ho an'ny sokajy olon-tokana dia 12 ny lehilahy ary 3 ny vehivavy. 24 kosa teo amin'ny isan-tarika izay nahitana ekipa valo misy mpandray anjara 3 avy no mandrafitra ny ekipa iray. Ny lomano no nanomboana ny faninanana izay mirefy 700 metatra. Avy eo dia ny azakazaka bisikileta 20 kilometatra ny 5 mihodina ny arabe ny fahaleovan-tenan'ny Tomasina. Ary azakazaka 5 kilometatra no namarana ny fifaninanana. Teo amin'ny sokajy lehilahy dia nandrobaka ny lalana voalohany Toavina Ramampiandra 2 ora sy 7 minitra sy 17 sekondra. Lalana faharoa Razafy Rafidy Tino 2 ora sy 10 minitra sy 19 sekondra. Teo amin'ny lalana fahatelo Fisy Rabetsaramateo 2 ora sy 17 minitra sy 20 sekondra. Teo amin'ny sokajy vehivavy ho an'ny olon-tokana dia zareo samy avy any Antsirabe no nandrombaka ny lalana roa voalohany. Malalana Valila 2 ora sy 20 minitra sy 17 sekondra. Lalana faharoa Malalana Fasela 2 ora sy 20 minitra sy 3 sekondra. Teo amin'ny sokajy vehivavy dia norombahan'ny ekipa Antsirabe izay nisy an'i Estela Fisy Rabetsara sy Njaka Tsorofo ary faly ny lalana voalohany 2 ora sy 7 minitra sy 7 sekondra. Mariana Fataranja telo no nifaninanana eo amin'ny triathlon dia ny lomano sy ny azakazaka bisikileta ary ny azakazaka tongotra. Araka nambaran'ny mpiarakara dia tsy ela dia isindray ny fifaninanana izay ho tanterahana eto Antananarivo eo amin'ny taranja triathlon ity. Ny asabotsy kosa dia ny taranja aquathlon no notanterahana teto amin'ny tanàna ny Tomasina ny taranja aquathlon izay tsy nisy afa-tsy lomano sy azakazaka tongotra fotsiny ihany. Fahombiazana tanteraka ny hetsika voalohany nokarakarain'ny Association Triathlon de Madagascar teto Tomasina hoe Andriamatoa Tiana Rahoelina Andriambololona filohan'ny fikambanana. Fanadihadiana irantsika amin'ny Norbert Malala. Mikasa izahay zany anao fifaninanana eny Antananarivo sy nany manodidina mbola mijery ny toerana fanaovana azy. Ohatra amin'ireny hoe teo azo ilomanosandray an-drano-tapahana. Ohatra ka hoe vao marina izay zavatra izay dia ny manaraka amin'ny volana Desambra dia an-drano-tapahana fomanosana. Fa ny azakazaka tongotra sy bisikleta mbola ho jerena aiza ny toerana izay anaovana azy. Fa marieko eto na ho an'ny tsika mieno fa taranja mifampitohy ireo fa tsy hoe ajanona aloha ny anankiray dia avy eo miara-manao départ indray bisikleta dia ajanona indray ny bisikleta dia miara-manao départ indray amin'ny azakazaka tongotra fa ny fifanana anankitelo mifampitohy ireo zavatra io. Raha tsy ataonay any an-drano-tapahana dia mbola ho jerenay fa mety possible amin'ny bany vato raha ohatra ka mbola azo ale ihany ny fomanosanao satria efa toerana natanteranay fifaninanana io toerany bany io ka raha manaiky moa zaroa ka mahazo alana ny izahay dia eny zany no fampitoana. An'ireo lehilahy telo voalohany ho an'ny skady senior nanahoana ny fijerinao azy? Raha ny zavatra hita tao ary efa hita moa tamin'ilay triathlon nataonay voalohany tany Soavina tany Tanjombato moa zany dia misy tokoa 3-4 ny atao hoe efa azo atao hoe avolenta
avoleta le tsika satria raha me tanjerena ka hoarina any ivelany tsy mifakalavitra tokoa dia zay ny atao hoe elite moa amin'izao fotoana zao fa betsaka ihany koa moa zany na mbola tsisy fotoana zany na mbola tsy voalaza mbola verina mikofokofoka amin'ity taranjay ity ty zavatra moa marieko etona ho any mpiaino ny triathlon tsy voatery hoe tompon-daka Madagasikara nomano ohatra fa afaka manao an'io na tompon-daka amin'ny bicyclette na tompon-daka amin'ny athlétisme fa raha ohatra ka hoe moyen ataontsika hoe moyen mahay milomano tsara fa tsy dia tena hoe lasa lavitra loatra ihany koa mazaka bicyclette lavitra ezaka ihany koa ary atao hoe miazakazaka tsara ihany koa dia mety lasa lavitra tokoa patsify koa fa tamin'ity taranjay ity koa moa triathlon dia misy atao hoe duathlon azakazaka bicyclette sy azakazaka tongotra moa izy io dia misy ny anankiray malagasy anankiray moa zany efa atao hoe médaille d'argent tamin'ny championnat d'Afrique d'Urban efa akaiky ny 12 taona lasa tao olona efa fantatra tao anatin'ny taranja bicyclette moa izy io anisany namiratra atao hoe anisany namiratra tao anatin'ny setra bicyclette dia izy lasa médaille d'argent tany championnat d'Afrique tamin'ny fotoan'andro tiako tenena amin'izany dia hoe mahafinaritra amin'ity resaka triathlon mazava ho azy matoa manao an'izy mahafinaritra aloha fa ny tena mahafinaritra azy atao hoe tsisy resaka habitude na hoe mety reradreraka rehefa aleo ianao milomano ohatra dia mandeha mivoaka manao bicyclette rehefa aleo le bicyclette na tsy afaka ina moa tsisy fotoana zany anaovana bicyclette dia afaka ihany koa ianao mandeha miazakazaka raha ohatra ka hoe tena atao tena sérieux izy io dia programme d'entraînement ohatra ny taranja rehetrarehetra ny atao hoe ny mpifaninana avoleta reny dia eo amin'ny 11 à 12 heures par semaine ny entraînement bicyclette io na lomano na azakazaka tongotra eo amin'ny 1.10 ora isan-kerinandro ny entraînement Samy nanambara ireo mpandray anjara tamin'ity fifaninanana voalohany natao teto Toamasina ity fa afa-po tamin'ny zava-bitany izy ireo. Andeha hoarantsika ny resadresaka ny fanaovany namanay Norbert Rakotomalala tamin'ireo mpandray anjara. Mafimafy ilay compétition ity satria nisy compétition iray ihany teo aloha teo voaingana tamin'ny tapaka 20 oktobra fa ilay izy super sprint ity zao sprint voalohany indray hatramin'ny nahatapaka anazy. Dia mafimafy ihany satria fanomanana nisy nijanona kely dia azo atao hoe fotoana fohifohy ihany no namerenana ny fanazara telo dia mafimafy ihany ilay izy. Napozina ve zany ny tena tsy napozina satria nisy namantsika Marisy avy any Maorisy izay efa manana ny laharany eo amin'ny sehatra ny triathlon eo amin'ny raisam-pirenena sady mbola tsy mifandona mihitsy zay fa voio mihitsy ny voalohany dia aza atao hoe tsy napozina ihany satria mafy ny adversaire tena mafy izy ary tena izany tena hitanao hoe nanananao tombony sy ny mety hoe mety nanahirana anao tamin'ile preuve anankitelo somary anerana avokoa izy telo satria tsy maintsy nijerijery foana hoe aiza ho aiza ny misy ny larana dia nijerijery koa aiza ny mbola tanjaka ao anaty dia somary kajikajy an'izay no tena nanairana fa amin'izy telo mihitsy satria tsy maintsy hoe naka information hoe sady mijery hoe aiza ho aiza ny faninana tao anatin'izy telo ao anatin'ny azakazaka sy lomano sy bicyclette. Marisy ino ny faninanana teo amin'ny larana fahatelo misy anao tsy napozinao ve le izy sa hoe nanahoana ny fijerinao? Napozipozika ihany nisy any Tinoko masy teo dia efa hitako ny classement satria izy ary manana ny fimpitoana tsara indrindra eto Madagasikara ty distance sprint ity efa napozipozika ihany hoe mety mafimafy ny second temps de référence ny toavina dia efa hitako question temps de référence ny tsara fa zany hitanao hoe mety hoe lesoka kely tsy mafana anazy teo amin'ny azakazaka bicyclette ny tena teo any manahoana ny fijerinao zany no avy ny triathlon eto Madagasikara raha zavatra hitanao teto? Tena manana niveau mitsiny eto raha zao fa tsara tohizana les compétitions atao matetika ohatr'izao dia engany ihany manaraka mba hisy distance hafa koa tsy sprint ihany distance olympique sy semi Ironman andray anjara koa amin'izay rehefa tonga amin'ny fotoana. Io moa fahafinaretana ny tedavina nahazo fahafinaretana tsara donc izy koa anatin'ilay plaisir développena daholo zalahy koa nefa tanora za efa enjakenjana azy satria efa mba 29 ans dia mahafinaritra be mahitsy zay no azo lazaina.
nahoana le fifananana tamin'ny ankapobeny fifaninanana organisation zay aloha hoe tsisy organisation hoe tena lavaka be zany fa azo lazaina hoe seretra hoe tsara daholo mipitsopitsony kely isan-karazany a dia tsisy olana nafinaritra koa nareo mpampikarakara arany a mena tiaka daholo larana faharoa nahafapoanao ve zay larana faharoa zay araky ny eritreretinao ihany ve araka ny eritreretiko zany satria jerevako teo le fotoana eo amin'ny une 10 eo a fatary fa ny olona enjana kalaza iran-tany manao an'io format sprint io a ao anatin'ny 52 secondes 49 secondes zao moa efa novaindry zareo le format an'le izy fa afapo tanteraka raha ny ataoko hoe ny décrire forme fa ao anatin'izany course zany inona ny tena nanavanana anao tamin'izy telo nanavanana na bisikileta mbo tena tiako tsako manao bisikileta nationale efa tonga ny dimanche mo zany hoe sport de dimanche ao anatin'ny mahafinaritra atao anatin'ny hoe tontolo angalana fafinaretany daholo zany sady bisikileta tena tiako malala nirina voalohany teo amin'ny triathlon amin'ny skady vehivavy a nanahoana ny fifaninanana tamin'ny ankapobeny mafimafy any fa tsy maintsy fitena taizany tena hitanao hoe nanao tombony tao anatin'le preuve anankitelo tao amin'ny course vélo dia natation koa natazany manahoana ny fijerinao le mpifaninana taminao par rapport taminao zany ejakenjana ihany satria tena mifanakaikely zay dia fa tsy maintsy nomanina ny saina hoe tsy maintsy vidy ty dia tsy maintsy natao azo atao tsara ve manao an'le taranja triathlon eny tompoka azo atao tsara inona ny tena hitanao hoe moramora kokoa amin'le fanaovana triathlon ny moramora kokoa mikotrana aloha ny voalohany indrindra dia eo amin'ny course vélo koa dia mila mahay natation koa satria rehefa tsy afaka amin'ny natation dia tataka lavitra be efa imbetsabetsaka satria nanomboka sambola kely dia efa nanomboka nanao triathlon dia rehefa isaky misy compétition dia manao foana inona ny taranja nataonao voalohany na tonga anao misafidy amin'izay nanao triathlon natation ao anaty club Kosra za dia rehefa nanapa-kevitra hoe anao triathlon satria le natation zava-dehibe indrindra ao anatin'le izy dia mandeha ho azy ny ambony efa firy am-palmaresinao anatin'ny triathlon zao izy androany efa betsabetsaka taorian'ny valanaretina covid-19 izay nampiroro an'izao tontolo izao dia hita sy tsapa fa ny fanovana sy fivoarana eo amin'ny tontolony ahitao nomerika dia anisan'ny ampinga iray hoentina miatrika izany noho izany indrindra dia ikarakaran'ny Institut Français de Madagascar na IFM etsika amin'ity volana novambra ity hoentina mampafantatra ny kolontsaina nomerika amin'ny endriny rehetra anomboka raha pitsy 3 novambra ka tsy farana raha tsy amin'ny 13 novambra izao ny hetsika novambra nomerika izay karakarain'ny Institut Français de Madagascar na IFM tanjona amin'izany ny fampahafantarana amin'ny malagasy ny kolontsaina nomerika amin'ny endriny rehetra izay averin'ireo mpikarakara fa singa iray ahafahana miatrika ny aorianan'ny covid-19 toy ny fahaterahana vaovao indray no entin'izany hetsika izany ho feno dia feno ny fandaharam-potoana izay noezahana ho fampahafantarana ny fialamboly ihany koa seho an-tsehatra miompana amin'ny muzika elektro no anokafana ny novambra nomerika rahampitso isy ihany koa ny fifanakalozana eo amin'ny lafin'ny kolontsaina ny fahafahana milalao jeu vidéo eo ihany koa ny atrikasa scratch ho an'ireo ankizy ary atrikasa IoT sy RPG Maker ho an'ireo tanora araky ny nambaran'ireo mpikarakara dia isy ihany koa ny fampiratiana ireo vokatra eto an-toerana fanolorana loka amin'ny fifaninanana WOT Awards sy ny fampahafantarana ny mendrika indrindra tamin'ny fifaninanana hackathon izay natao indrindra hisarihana ireo tanora amin'ny sehatry ny asa nomerika ho amaranana ny hetsika novambra nomerika mariana fa firenena maro no mikarakara ny hetsika mandray anjara amin'ny novambra nomerika dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity anio ity ankasitrahany ianao niaraka taminay teto hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko